Aleloia. Mbola faly miarabanao amin'ny anaran'i Jesosy Tompo aho anio alakamisy 20 ny volana avrila 2024. Ry ava-malalo amin'ny Tompo, tonga indray ny alina izao alakamisy izao ahafahantsika miara-mivavaka eto, satria saorantsika ny Tompo ny mbola nanomezany antsika fotoana ahafahantsika mivavaka toy izao. Ry havana, raha naheno ny hira isika teo dia manambara ny fahamasinan'Andriamanitra, masina indrindra Andriamanitra, ary tena lehibe indrindra izy, ary tokony hoderaina, tokony ankalazaina, ary tokony asandratra isanandro. Ry havana, alohan'ny vavaka fiderana isika dia hovakintsika ao amin'ny bokin'ny Isaia, manambara izany fahamasinan'Andriamanitra izany ary ny fahalebiazany izay tsy takatra ho heverina. Ka manasanao aho hiaraka mamaky ny ten'Andriamanitra ao amin'ny bokin'ny Isaia 9. Hovakintsika ny ao amin'ny andininy 1 ka hatreo amin'ny andininy 3 no hovakintsika. Horaisintsika ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Aloha ngamba notohizantsika mihitsy hatreo amin'ny andininy 7. Ajantsika hatreo amin'ny andininy 7. Isaia 9 andininy 1 ka hatramin'ny andininy 7. Hovakintsika ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Tamin'ny taona nahafatesany Ozia mpanjaka no nahitako ny Tompo nipetraka teo ambonin'ny seza fiandrianana avo, sady manerinerina, ary ny eban'eban'akanjony nafeno ny tempoly. Nisy serafima nitsangana teo amboniny, samy nanana elatra 4 avy. Ny 2 dia nanaronany ny tavany, ny 2 dia nanaronany ny tongony, ary ny 2 dia nanidinany. Ary nanandratra ny feony ireo ka nifamaly hoe: Masina, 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 Andriamanitra tompony izao rehetra izao. Eny ka ny voninainy ny tany rehetra. Dia ny orooro ny fanamban'ny tokonana noho ny feon'ilay nanandratra ny feony, ary feno setroka ny trano. Dia hoy aho, lozako, maty aho, fa lehilahy malotomolotra sady ato amin'ny firenena malotomolotra no honenako. Nefa ny mpanjaka dia Andriamanitra, tompony izao rehetra izao no hita ny masoko. Dia nanidina nanantona ahy ny serafima iray, nitondra vainafo teny an-tanany, izay nalainy tamin'ny tandra avy teo amin'ny alitara. Ary natehiny ny vavako izany ka hoy izy: Indro efa nitehika tamin'ny molotrao io, afaka ny elokao, ary voavela ny fahotanao. Ary nandre ny feon'ny Tompo aho hoe: Iza no iraiko? Iza no handeha ho irakay? Dia hoy aho: Intia aho, irao aho. Ary hoy izy: mandehana kalazao amin'ity firenena ity hoe: Andre mandrakariva ihany ianareo, nefany tsy ahalala. Ijery mandrakariva ihany ianareo, nefany tsy ahafantatra. Amen. Ajantsika hatreo. Ry havana, ny ten'Andriamanitra eto dia manambara any Isaia mpaminany, izay natsohy ny Tompo Andriamanitra anao ny asany. Ry havana, nanambara izy eto ny amin'ny fahitany ny fahalebiazan'Andriamanitra izay hitany ny Tompo nipetraka teo ambony seza fiandrianana. Ry havana, zavatra mahagaga tsy takatra heverina izany, ary manambara koa ny teny amin'ny fahamasinan'Andriamanitra, ary ambarany mihitsy ny amin'ny zavatra miseho any an-danitra. Ry havana, tsara ny Tompo Andriamanitra antsika, ary tena mendrika
hoderaina tokoa izy ny amin'ny fahamasinany araka ny hira no enontsika teo ary manambara tsara ny tenin'Andriamanitra fa ny orooro ny fanamban'ny tokonana noho ny feony ilay nanandratra ny feony ary feno setroka ny trano. Ry havana, mahagaga ny tompo Andriamanitra, lehibe tsy takatra heverina izy. Manasanao aho hiarivavaka amiko hiderantsika an'Andriamanitra hanandratantsika azy, satria izany fahalehibiazana izany dia mbola miantra amintsika tsiraray avy mandraka anio. Eny tompoko, marina izany, marina izany. Efa niseho tamin'ny ankohonako efa taona vitsivitsy izay ny aminy toy ilay ny orooro ny fanamban'ny tokonana tamin'izay nivavaka tamin'Andriamanitra ny ankohona keliko tamin'izany fotoana izany, izay telo mianaka izany. Izako sy ireo zanako mianadahy, ary tena ny orooro tokoa ny tranonay tamin'izany. Fahagagana lehibe tsy takatra heverina tamin'izany fotoana izany. Tsy tadidiko na efa nataoko izay video izay na mbola tsy nataoko fa raha ohatra mbola tsy nataoko dia apetrako amin'i Jesosy hoe hojereko ny fotoana amerenako izany. Raha efa nataoko moa dia voninahitra ho an'i Jesosy. Ry havana, iaraka hivavaka isika hisaotra an'Andriamanitra lehibe, ilay masina sy tsara indrindra. Aoka ho tsapanao fa tena eo tokotrany anie ny tompo, fa tena eo amin'ntsika tokoa anie izy rehefa tena miantso azy isika ary rehefa manandratra azy. Hiara hivavaka isika tompoko. Ray malala ho misaotra anao izay, misaotra midera mankalaza anao, manaja anao, manome voninahitra anao araka ny teny Ray malala ho izay novakianay teo, dia manambara tokoa fa ianao dia Andriamanitra lehibe indrindra ianao, ary masina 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 ianao Ray malala ho, ary tsisy toanao. Ka indreto izay miantso anao, midera anao, mankalaza anao, manaja anao, manandratra anao Ray, satria tsisy toanao. Ray malala ho any amin'ny iza moa izay raha tsy ho any aminao. Ianao no Andriamanitra tsara indrindra, ianao no Andriamanitra lehibe indrindra, ka midera anao izay, satria mbola nomenao famindram-po, mbola nomenao fotoana ahafahanay mivavaka toy izao, ahafahanay mitady ianao Ray, ahafahanay manatrika anao Ray, ianao ilay eo amin'ny seza fiandriananao manerinerina, ianao ilay lehibe indrindra, ianao ilay avo indrindra, ary tsisy ambony mihoatra anao. Ray malala ho, manaja anao, manandratra anao, mankalaza anao, manome voninahitra anao, satria mendrika hoderaina ianao. Misaotra anao Ray, tompo malala ho, atreo izao vavaka toana izao. Oka ianao ianao tsiraray avy, oka ianao tompo andefa ny fanahinao fito maneran-tany, amangy ny olonao tsiraray avy amin'izao ora sy fotoana izao, ny fotoana izay resanay aminao. Oka ianao hanasitrana anay, oka ianao hanavao anay, oka ianao hanamboatra anay Ray amin'izao fotoana izao. Misaotra anao Ray, misaotra anao. Oka ianao fanahy masina no hiteny aminay tsiraray avy, hiteny amin'ny alalako. Oka ianao hanambara izay tianao aminay tsiraray avy, zanakao eran-tany. Ka misaotra anao izay Ray malala ho, aja ho anao, saotra ho anao, dera ho anao, hatramin'ny taloha indrindra, sy ankehitriny ary mandrakizay dory. Amen. Ry hava-malala ao amin'ny tompo, entsika izany ny ten'Andriamanitra fohy teo izay novakiana momba ny amin'ny fahalehibiazan'Andriamanitra. Lehibe indrindra ny Andriamanitra antsika, ary tena masina dia masina tokoa izy. Io teny io ihany no ho averintsika vakiana kely ary angalantsika ny fibebahana. Satria hibebaka isika rehefa avy eo, hitondra ny tenantsika eo anatrehan'ny tompo. Inona no tsy mety amin'ny fiainanao? Inona no nataonao ka tsapanao hibebahanao eo anatrehan'ny Ray? Ry havana,
mbola misy ny fotoan'andro, mbola misy ny famindrampon'ny tompo, dia ny mbola velona isika mba hahafahantsika mibebaka eo anatrehany. Hahafahantsika mibebaka eo anatrehany. Ovakiantsika ny eo amin'ny andininy 9 ka hatramin'ny andininy 10 no vakiantsika, zany hoe ny amin'ny ny farany zany amin'io toko 9 io. Isaia toko 9, andininy 9 ka hatramin'ny andininy 10 no vakiantsika, angalantsika teny ibebahantsika. Ary ho averintsika kely ny eo amin'ny andininy 4 rehefa avy eo zany. Amen. Hoy ny tenin'ny tompo hovakiako amin'ny anarany. Ary nandre ny feon'ny tompo aho hoe, iza no iraiko? Iza no andeha ho irakay? Dia hoy aho, inty aho, irao aho. Ary hoy izy, mandehana ka lazao amin'ity firenena ity hoe, andre mandrakariva ihany ianareo, nefa tsy ahalala. Hijery mandrakariva ihany ianareo, nefa tsy ahafantatra. Ataovy donto ny fon'ity firenena ity, ataovy lalondalovana ny sofiny, ary ataovy mikipy ny masony, fandrao ahita ny masony, sy andre ny sofiny, ary ahalala ny fony, dia hibebaka izy ka ho sitrana. Ary hoy aho, Tompo, mandra-pahoviana nefa. Dia hoy izy, mandra-pahafoana ny tanàna ka tsisy mponina, ny trano tsisy olona, ary ny tany ho lao tanteraka. Ary ny Tompo hampandeha lavitra ny olona ka hiamaro ny tany lao. Ary na misy hampahafolo ny aza sisa, dia mbola ho simbana ihany koa izany. Kanefa tahaka ny hazo terembita sy ny hazo oka, izay mbola misy fotony izay mbola misy fotony ihany, na dia voakapa aza toy izany no mbola isiana taranaka masina ho fotony. Amen. Ry havana, eto Isaia mpaminany dia ny ray ny tompo, izany hoe nanaiky izy hanao ny asa. Nanaiky izy hanao ny asan'Andriamanitra. Ny ray ny tompo izy, raha nametraka fanontaniana ny tompo taminy, ny tompo Andriamanitra izany, raha nametraka fanontaniana taminy hoe iza no iraiko, dia hoy Isaia mpaminany hoe, azafady averiko kely, hoy ny tompo hoe iza no iraiko, iza no andeha ho irakay. Amen. Zay teny roa izay zany no tenen'ny tompo taminy, izany hoe iza no iraiko, iza no andeha ho irakay. Amen. Zay eto hoe ho irakay dia ilay telo fa iray, ray zanaka fanahy. Dia hoy izany Isaia namaly izy hoe, inty aho, irao aho. Amen. Ry havana, nanaiky izy irainy tompo. Talohan'io Isaia mpaminany dia nahatsapa izy fa tsy mendrika akory teo anatren'Andriamanitra. Nahatsapa izy fa maloto ny molotrany. Maloto ny molotrany. Inona moa no antony mahatonga azy maloto molotra? Izany hoe ka vavantsika izany dia indraindray mandoto ny molotra antsika. Ny tenitsika dia mandoto ny molotra antsika. Ry havana, ny fahalehibiazan'Andriamanitra dia tsy zaka ho jerena rehefa mahita ny gloaran'Andriamanitra isika. Ary tena tahotra ny ao anatrehantsika, ao anatintsika rehefa tonga eo anatrehany fahalehibiazan'Andriamanitra isika. Ary tsy hitantsika ny atao rehefa mahatsapa isika hoe mpanota. Ry havana, Andriamanitra dia lehibe indrindra, ary
miseho amintsika ny fahalehibiazany rehefa tena mitady azy isika amin'ny fontsika sy ny fanahintsika manontolo. Ary rehefa tena mazoto isika, rehefa tena mazoto isika mitady ny tompo, dia tonga ny tompo manatona antsika. Nefa ny fitadiavana azy ao anatin'ny fahamasinana sy ny fahamarinana. Ry havana, teto ny fahalehibiazan'ny tompo dia niseho tamin'ny Isaia mpaminany alohan'ny izy hanao ny asan'Andriamanitra. Isika tsiraray avy, olombelona velona eto ambonin'ny tany, dia baikoa ny tompo, baikoan'Andriamanitra hanao mission ety ambonin'ny tany. Tsy mipetrapetraka fotsiny amin'izao, fa matoy isika tonga tety ambonin'ny tany, dia irak'Andriamanitra izay. Irak'Andriamanitra hamonjy fanahy. Nefa ny isika tsy afaka hamonjy fanahy raha tsy efa voavonjy aloha ny fanahintsika, ary koa raha tsy efa mendrika isika ho irain'Andriamanitra. Araka ny teniny tamin'ny Isaia eto. Nametraka fanontaniana ny tompo no ny efa nadio i Isaia. Eo amin'ny andininy faha-efatra, horaisintsika kely hatramin'ny andininy faha-enina. Andininy faha-fito. Hoy ny tenin'ny tompo, vakiako amin'ny anarany. Dia ny orohoro ny fanamban'ny tokonana no ny feony ilay nanandratra ny feony, ary feno setroka ny trano. Dia hoy aho, lozako, maty aho, fa lehilahy maloto molotra, sady ato amin'ny firenena maloto molotra no onenako. Nefa ny mpanjaka dia Andriamanitra, tompon'izao rehetra izao, no hita ny masoko. Dia nanidina nanantona ay ny serafima iray, nitondra vainafo teny an-tanany, izay nalainy tamin'ny tandra avy teo amin'ny alitara. Ary nateny ny vavako izany, ka hoy izy, indro efa nitehika tamin'ny molotrao io, afaka ny elokao, ary voavela ny fahotanao. Amen. Ry havana, enga ny etsika nio, mba apetraky ny anjely eo amin'ny molotrontsika, ny afo avy any an-danitra anadiovany ny vavantsika maloto. Tsika be teniteny foana io indraindray, isika tsy mihevitra ny zavatra voaka ny vavantsika io. Engany eka ho tonga amintsika tsiraray izany anio. Na oviana no enonao izao video izao. Engany tena ho diovy ny tompo tokoa ny vavantsika amin'ny rany, amin'ny afony lanitra, ka tena ho mendrika azy isika, fa tsy olona ho malotomolotra intsony. Ry havana, manambara Isaia mpaminany eto, fa hoy izy hoe, fa lehilahy malotomolotra, sady ato amin'ny firenena malotomolotra no onenako. Ry havana, firenena malotomolotra. Oka isika hitandrina zavatra izay voaka ny vavantsika, satria tsy mendrika eo anatrin'Andriamanitra isika. Raha tsy voadio an'isika, dia tsy ho mendrika mihitsy eo anatrehany. Mila mitandrina isika ny amin'ny fiteny rehetra izay voaka ny vavantsika. Ry havana, raha naniraka ny Isaia mpaminany ny tompo, dia ny zavatra ny teneniny dia zao no teny eo amin'ny andininy faha-sivy. Ary hoy izy, ny tompo izany no miteny eto, mandehana kalazao amin'ity firenena ity hoe, andriamanitra kariva ihany ianareo, nefa tsy ahalala. Ijery mandrakariva ihany ianareo, nefa tsy ahafantatra. Ry havana, zava-doza izany. Maro ny olona izay andre tenin'Andriamanitra mandrakariva, nefany tsy alala. Ibebaka isika rehefa avy eo tompoko. Mba anisany olona andre isika ary alala ny teny izay ambaran'ny fanahy masina. Izy mihitsy no anokatra ny
sofintsika ary, satria raha ohatra ka ny nofintsika dia mbola tsetsema ny satana foana ny sofintsika, fa mila isika manaiky ho dioviny tompo amin'ny rany. Hijery mandrakariva ihany ianareo nefa tsy hafantatra. Ry havana, maro ny mijery nefa toy ny jamba, tsy mahita akory hoe efa lava ka antsana ny eo aloha, ho very any amin'ny fahaverezana, ho any amin'ny fahaverezana. Ry havana, engane ka ahiratra ny masontsika, ahiratra ny masontsika eo anatrehan'ny tompo, ka tena hisokatra tsara ny masom-panahintsika ka ahafahantsika mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra. 10. Ataovy donto ny fon'ity firenena ity, ataovy lalondalovana ny sofiny, ary ataovy mikipy ny masony, fandrao ahita ny masony sy andre ny sofiny, ary ahalala ny fony, dia hibebaka izy ka ho sitrana. Ry havana, manambara ny tenin'Andriamanitra eto fa ny tompo izany ny teny mihitsy hoe ataovy donto ny fon'ity firenena ity. Zavatra loza izany, tena hoe donto fo izany, tsy mety miaino, tsy mety miova. Ry havana, mila miova isika mba tsy ho tratra ny fandringanana eto amin'ity tany iainantsika ity. Mila miova isika tompoko. Ry havana, ny fotoanantsika anio dia io versereo ihany ireo versereo ihany no raisintsika dia mivavaka isika fibebahana rehefa avy eo. Tsy hitondra ten'Andriamanitra lava ao anio, fa ny tsapako aleo atao fohifohy dia tena mahavoray tsara, hiainana tsara ilay tenin'Andriamanitra, ary tena afaka hoentinao tsara, andinianao tena, afaka averinao vakiana, anatonanao tsara ny tompo. Dia io teny io ihany no raisintsika dia mibebaka isika rehefa avy eo mitondra ny tenantsika anatrehan'ny tompo oka mihitsy hanolotra ny tenanao an' Jesosy ianao, atsapa tsara ny amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Amen. Averiko kely ny 10. Ataovy donto ny fon'ity firenena ity, ataovy lalondalovana ny sofiny, ary ataovy mikipy ny masony, fandrao ahita ny masony sy andre ny sofiny, ary ahalala ny fony, dia hibebaka izy ka ho sitrana. Amen. Ry havana, araka ny teneniko teo, miteny mihitsy ny tompo hoe ataovy donto ny fon'ity firenena ity, ataovy lalondalovana ny sofiny. Ny sofo izany tsy ary, ny fony izany dia tena ho mafy, hidy mafy ny fony. Donto, zavatra donto izany zavatra tsy mari. Rehefa ohatra ka angolo ohatra ny tanantsika na ny tongotra antsika, dia ohatran'ireny hoe donto ireny, tsy mare ninina. Ry havana, ny tenin'Andriamanitra dia mampitandrina izany. Mila izany isika tena mitady mafy ny tompo, mibebaka mafy amin'ny tompo mba hisokatra ny fontsika, mba hanokafa ny fontsika raha tena mitady azy marina isika. Ary koa ataovy lalondalovana ny sofiny. Oka alady aino isika, aoka isika tena haino tsara amin'izay ny tompo miantso antsika, miresaka amintsika, satria zava-poana ihany ny fiainantsika raha ohatra isika ka tsy mifikitra amin'Andriamanitra. Ry havana, mandalo ny fiainantsika ety, mandalo fa tsy maharitra mandrakizay. Mila isika manokatra ny fontsika amin'ny tompo. Mila isika manokatra ihany koa ny sofontsika hiaino ny tompo. Satria raha ohatra ka avelantsika hiaino zavatry ny tany, ny sofontsika ho variana amin'izao fiainana mandalo izao, dia tena mahantra indrindra isika. Tena mahantra indrindra isika. Ka engane isika tsiraray avy hanokatra ny fontsika eo anatrehan'ny tompo. Aleloia. Ary ataovy mikipy ny masony, fandrao ahita ny masony sy andre ny sofiny, ary ahalala ny fony, dia hibebaka izy ka ho sitrana.
amen. Ry havana, miteny ihany koa ny teny tompo hoe ary ataovy mikipy ny masony fandrao ahita ny masony sy andre ny sofiny ary ahalala ny fony dia hibebaka izy ka ho sitrana. Ry havana, izany olona mikipy maso izany dia tsy mahita izay andehanany, tsy mahita ny eo aloha. Raha isika ohatra mikipy ka mamindra, raha ohatra ka ao an-tranonao ianao na za ato an-tranoko, raha isika tsy enjery ary ny tranontsika dia mbola tsy maintsy ny tanantsika aloha no arosontsika aloha, ny tanantsika aloha arosontsika ny tanantsika, fa azontsika an-tsaina hoe ery ohatrohatran'izao ety misimisy an'izao. Eto nefa ny tenin'Andriamanitra dia manambara mihitsy hoe fandrao ahita ny masony. Ry havana, eto dia tena fahatezerana zany no asehon'ny tompo eto amin'ny olona mpanota. Isika mpanota avokoa mila mibebaka isika rehefa avy eo, hibebaka isika hitondra ny tenantsika natrehan'ny tompo rehefa avy eo. Alohan'izany anefa dia heno hira iray isika andiniantsika tena iomanantsika ny fibebahana. Anatin'ny hira tsika dia efa afaka mibebaka sahady. Soitantsika ihany ny tenin'Andriamanitra. Dia hoy ihany izy amin'ny 1:10 io hoe ary ahalala ny fony dia hibebaka izy ka ho sitrana. Amen. Izany hoe ho fahasitranana ho antsika izany raha ohatra isika ka ny fontsika zany tsy donto intsony, raha ny sofintsika tsy lalin-dalovana intsony, raha ny masontsika zany hoe tsy mikipy intsony, ary ny sofintsika zany andre ary ny fontsika ahalala dia ho sitrana isika. Ry havana, tena zavatra ilaina amin'ny tenantsika manontolo izany. Raha ireo no tsy miasa intsony, raha ny fontsika no tsy miasa intsony, dia maty isika. Dia maty isika. Raha jamba ny olona anankiray, miala tsiny aminao izay jamba ahako. Raha jamba ny olona anankiray dia tena sarotra aminy mihitsy ny amin'ny mandeha, fa tsy maintsy tantanana na misy olona miaraka aminy izany na koa aty na any Madagasikara mety misy koa izay azafady, misy alika efa mandeha ilay mitari-dalana ireny. Tsy afaka mandeha irery ny olona jamba tanteraka. Na dia manana ary izy ny tehana izay hoentiny. Ry havana, mila isika miova tanteraka eo anatrehan'ny tompo. Mba ho sitrana isika, mba ho sitrana isika. Ara-panahy izany ary ara-nofoko ny ara-panahy mihitsy aloha, satria ara-panahy mihitsy io. Jamba tanteraka ara-panahy. Ny fo, ny fanahy tena hoe tsy mahafantatra an'Andriamanitra dia hoe mivavaka aza. 1:10 Ary hoy aho, Tompo, mandra-pahoviana anefa. Dia hoy izy, mandra-pahafoana ny tanàna ka tsisy mponina, ny trano tsy hisy olona, ary ny tany ho lao tanteraka. Ry havana, tena fahafoanana, foana tanteraka izany ny tanàna, ary koa ny trano, ary ny tany ho lao tanteraka. Ry havana, mandra-patapitra izao tontolo izao izany. Manambara marimarina izany. Mandra-patapitra izao tontolo izao izany. Engany eka tena ho raisin'ny tompo ny fibebahantsika tsiraray avy. Satria ny tompo eto dia tezitra amin'ny mpanao ratsy ary tsy faly amin'ny mpanota. 2:12 Ary ny tompo ampandeha lavitra ny olona ka hiamaro ny tany lao. Hiamaro ny tany lao, alefany alavitra ny olona, ho avy ny fandravana tompoko, ho avy ny fampotehany ity tany ity. Efa hitantsika tsara zavatra miseho eran-tany. Maro be ny zava-doza eran-tany. Ho avy ny fandravana, ho avy tanteraka izany. 3:10 Ary na misy ampahafolo ny aza sisa dia mbola ho simbana ihany koa izany. Ry havana, na misy ampahafolo ny aza izany
dia mbola ho simbana ihany izany. Ho simbana ihany izany ny tany. Hitantsika mihitsy ny zavatra may simba eran-tany. Hitantsika izany. Toizantsika ny vaky teny farany a. Kanefa tahaka ny hazo terembita sy ny hazo oka, izay mbola misy fotony ihany na dia voakapa aza, toy izany no mbola hisiana taranaka masina ho fotony. Amen. Ry havana, tahaka ny hazo be iray raiso ohatra, tahaka ny hazo be iray na dia kapaina aza, na dia kapaina aza, dia mbola misy fotony ihany. Sarotra ny manala n'iny fakany hazo lehibe iny. Tsy afaka iny fakany lehibe iny. Dia eto ny tenin'Andriamanitra manambara fa toy izany no mbola hisiana taranaka masina ho fotony. Ry havana, anisany taranaka masina ho fotony va isika? So sanatria ka anisany jamba tanteraka ara-panahy, ary koa ara-nofo, ary koa tsy are ny ara-panahintsika, na ny ara-nofo ara tenenina dia tsy zavatra miditra anatin'ny saina. Ry havana, so koa dia maloto-molotra, maloto vava isika amin'ny fiteny na dia hoe kristianina, milaza hoe kristianina, ka tsy maintsy mila dioviny tompo amin'ny ralo, amin'ny tandra hafa avy any an-danitra izay vao madio. Ry havana, mila isika mangataka amin'ny tompo mba tena hampahiratiny ny masontsika, mba tena ho dioviny tanteraka isika, satria tompoko, tsy ho tafiditra ny lanitra isika raha tsy madio eo anatren'Andriamanitra, raha tsy madio eo anatren'Andriamanitra. Ry havana, alohantsika hibebaka dia hoenontsika ny hira anankiray hoe, mino aho fa hainao hoe momba anay ry Jesosy Tompo. Aoka ianao, aoka izahako, angataka sady amin'ny tompo ny amin'ny fiombany antsika, satria isika raha tsy momba antsika ny tompo dia tsy ho afaka eto amin'ity tany ity isika, fa tena ho very tanteraka ny momba antsika rehetra. Ao aorianan'izany isika dia hibebaka amin'Andriamanitra, hibebaka, ary any mivavaka farany isika dia afaka manolo tena ho an'ny tompo ianao. Raha te hiverina tanteraka amin'ny tompo, mba ho diovin'ny tompo, mba ho vain'ny tompo, mba ho mendrika eo anatrehany, satria isika dia ratsy isika, ary tsy mendrika akory na dia ny hiditra any an-danitra aza. Fa mila ny tompo isika anadio ny vavantsika, anadio ny momba antsika, izay isika vao afaka antsoina hoe zanak'Andriamanitra, tahaka ny Isaia izay nantsony anao ny asany. Ry havana, hoenontsika ny hira, dia aoka isika anaraka ny hira. Raha hainao ny hira dia mibebaka isika rehefa avy eo, ary any farany isika dia manolo tena ho an'i Jesosy. Raha mbola tsy nandray an'i Jesosy ianao, dia aoka ianao handray an'i Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny fiainanao, aza mangatakandro, fa efa kely sady ho avy ny tompo. Enontsika ny hira tompoko dia hivavaka isika rehefa avy eo. Amen.
afaka mibebaka sady anao topoka afaka mandoalika sady anao afaka aniona sady any jesosy anao efa eo ny tompo efa eo ny fanahy ny tompo efa eo amintsika izy no fifaliana ny masonao mitaridalana ary ny helinao no tanjaka sakaiza tsara nombana Alléluia.
Mivavaka isika tompatovy, mivavaka anao. Ny tompo mihaino anao. Aoka isika tondra ny tenantsika eo anatrehan'i Jesosy. Zava-poana ihany ny tenantsika. Mazava tsara ny ten'Andriamanitra izay novakiantsika teo tompoko. Ao amin'ny bokin'i Isaia, manambara fa tsy mendrika isika. Manambara fa mila diovina ny vavantsika. Diovin'ny tompo amin'ny rany. Diovin'ny tompo amin'ny afo lanitra tahaka nataony tamin'ny Isaia. Tiantsika Jesosy, mbola famindram-pony amintsika tsiraray avy izao, ary mbola miantso antsika foana ny tompo hibebaka. Ry havana, enganie isika mba tsy ho tahaka ny olona mafo eo anatren'Andriamanitra. Oka isika tena anatona ny tompo amin'ny fontsika manontolo. Oka isika tena hibebaka marina tokoa amin'ny fontsika sy ny fanahintsika, mba ho mendrika eo anatren'Andriamanitra isika. Izy irery ihany no ananantsika famonjena. Izy irery ihany no ahafahantsika miditra ny lanitra. Izy irery ihany ilay masina. Ka hoeto anatrehan'i Jesosy ny tenanao. Hoeto anatrehan'i Jesosy ny mombanao. Fa miainao antsika izy. Miainao antsika tsiraray avy izy. Izy ilay ho avy eny amin'ny rahoalanitra. Izy ilay miantso antsika tsiraray avy mba hibebaka. Izy ilay miantso antsika tsiraray avy mba hanompo azy. Satria mbola maro ny ondry very, mbola maro ny ivelan'ny vala. Izy ilay miantso antsika tsiraray avy mba hody ao an-tranondray. Izy irery ihany. Izy ihany koa no tokony angatahantsika ombantsika tahaka ny hira teo. Eny maizina ny ety, maizina ity tany ity, feno faharatsiana ity tany ity. Ao amin'ny tompo irery ihany nazahoantsika fanavotana. Ao amin'ny tompo irery ihany no isiany ny fahazavana ny fiainantsika. Eny, zava-poana ny tenantsika. Zava-poana isika tompoko, ka hivavaka isika. Hivavaka isika. Oka ny fontsika donto hoentsika anatrehan'i Jesosy. Ny masontsika jamba etsika ao amin'i Jesosy. Hivavaka isika. Jesosy tompo. Ndreto izay Jesosy miantso anao tompo amin'izao andro alina izao. Amin'izao andro alina mangina izao Jesosy io. Mandoarika eo anatrehan'ny seza fiandriananao izay Jesosy. Eny tompo, ny tenanay ety ambony tany nofinay, fa ny fanahinay Jesosy dia oka ho tonga eo anatrehanao. Oka ho tonga eo anatrehanao, ry Jesosy lofon'i Davida ao. Yeshua Masia, aoka ho tonga eo anatrehanao ny fanahinay tsiraray avy. Zanakao eran-tany Jesosy. Manatona ny seza fiandriananao izay Jesosy, ka mitondra ny fahotanay tsiraray avy. Eninay ny teny nomenao anay teo Jesosy, ny amin'ny Isaia mpanomponao Jesosy. Izy dia natsapa fa maloto molitra, ary ny teny izy Jesosy hoe lozako izy, fa olona maloto molitra ao amin'ny firenena maloto molitra. Jesosy io, izay tsiraray avy dia maloto molitra eto amin'ity tany feno faharatsiana ity. Tompo malala ao, diovy ny vavako Jesosy, hoeto eo amin'ny tompo ny tenanao. Enao rery ihany no afaka mangataka amin'ny tompo amin'ny fotorotoro sy fanahy mangorakoraka. Tsy afaka hitondra ny elokao ny olona manodidina anao. Jesosy io, inty aho Jesosy, mangataka aminao Jesosy. Diovy ny vavako Jesosy, ny vavako maloto Jesosy, satria voambara tamin'ny teninao anio fa maloto molitra izay. Maloto molitra izay tsiraray avy Jesosy io, tsy mendrika eo anatrehanao Jesosy, ka mangataka aminao ray. Diovy izay, diovy ny molitray Jesosy, mba ho mendrika eo anatrehanao, mba ho mendrika eo anatrehanao Jesosy, mba afaka ampiasainao Jesosy
ilaza ny fahatsaranao, anafitra reo ondrinao mbola voafatotra Jesosy. Tompo malala aoka ny afo eo an-tongotrao Jesosy, aoka ny anjelinao hikasika ny molotra itsiraray avy izay mibebaka eo anatrehanao amin'izao ora sy fotoana izao. Kasio ny molotray, kasio ny vavanay, diovy amin'ny afo ny lanitra ny vavanay Jesosy, diovy amin'ny afo ny lanitra ny vavanay Jesosy. Mahadio, inty aho Jesosy, inty aho Jesosy, mifona aminao Jesosy, ny amin'ny teny rehetra izay tsy mendrika navokako Jesosy, ny amin'ny fiteniko, ny amin'ny molotro maloto Jesosy. Diovy amin'ny afonao ao Jesosy, diovy amin'ny afonao Jesosy izay mibebaka eo anatrehanao Jesosy, satria anao rery ihany no afaka manadio anay, afaka manadio anay Jesosy. Ianao rery ihany, ny afonao rery ihany tompony afaka manadio anay Jesosy. Malala hoentiko anatrehanao Jesosy ny foko, ny fonay Jesosy io dia manatona anao izay. Diovy ny fonay doto Jesosy amin'ny ranao soa, mamelanay Jesosy, ny amin'ny ditranay, ny amin'ny amafy ny fonay Jesosy. Mamindra fo aminay tompo, mamindra fo aminay Jesosy io. Diovy ny fonay Jesosy, diovy ny fonay mba homendrika eo anatrehanao Jesosy. Sasao amin'ny ranao soa Jesosy, sasao amin'ny ranao soa Jesosy io, mba homendrika eo anatrehanao izay. Tompo malala ny fonay ao ny aina Jesosy, ny aina Jesosy dia ianao no mitana ny ainay Jesosy, ianao no mitana ny ainay Jesosy io. Ka sasao amin'ny ranao ny fonay tsiraray avy, mba hadio Jesosy, mba hadio Jesosy. Diovy ny fonay ayan-katoanao, aiaino anao, aianao izay sitrakao Jesosy, fa tsy ny sitrakay olombelona, fa tsy ny sitraky ny nofinay, fa ny sitrakao Jesosy. Tompo malala tsisy marina eo anatrehanao, fa mpanota avokoa izay tsiraray avy Jesosy, ka mangataka ny famindram-ponao Jesosy. Tompo diovy koa ny masonay jamba amin'ny fahadalana izao fiainana izao, ny masonay tsy mety reraka mijery visy havanana ny zavatra miseho eran-tany Jesosy. Diovy ny fonay Jesosy, diovy Tompo, diovy ny masonay Jesosy izay tsy mba reraka Tompo, mijery foana zavatra vaovao izay miseho Jesosy. Tompo malala diovy ny masonay mba hisaina ny any an-danitra izay, mba hijery lanitra izay. Tompo malala hitraka hijery anao, hitraka Jesosy hijery anao Jesosy. Ny masonay ara-panahy, ny masonay ara-nofo Jesosy dia mila Jesosy ianao, mila anao Jesosy izay, mila anao Jesosy izay. Anadio ny masonay, alao ny kirana amin'ny masonay Tompo, izay manakana anay tsy hahita ny fagagana avy aminao. Tompo malala miainoanay tsiraray avy izay mibebaka eo anatrehanao, miainoanay tsiraray avy Jesosy izay mibebaka eo anatrehanao. Tompo malala diovy koa Jesosy ny sofinay, diovy ny sofinay amin'izay zavatra norenesinay tsy mendrika teo anatrehanao. Diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy. Oka ianao hanala ny loto rehetra, ny teny ratsy rehetra nisy tanatin'ny sofinay Jesosy, ny teny tsy mendrika rehetra, ny fosafosa zeninay, teniteny foana zeninay Jesosy, dia diovy Jesosy amin'ny ranao soa Jesosy, mba hadio eo anatrehanao izay, mba hadio eo anatrehanao izay Jesosy. Tompo malala
mangataka aminao. Diovy koa ny fisainanay Jesosy, ny fisainanay zanak'olombelona Tompo. Diovy ny sainay tsiraray avy Jesosy. Ka ny fisainanao Jesosy no ao anatinay. Hitarika anay Jesosy amin'ny fisainana madio tanteraka Tompo, ka hibana anatin'ny sainay Jesosy ny teninao, ny vavaka aminao, ny momba anay manontolo Tompo dia ataonay ambany indrindra izany. Fa ny momba anao Tompo no tokony mibana anatin'ny fisainanay Jesosy. Tompo, satria anao no Tompo ny tenanay manontolo. Entiko anatrehanao koa Jesosy ny tanako, ny tongotro. Jesosy, mitondra ny tanako sy ny tongotro anatrehanao a Jesosy. Hoe teo amin'ny tompo ny tananao izay nikasiany ny tananao, izay toerana le ny tongotrao dia mangata amin'ny tompo anadiovany amin'ny rany. Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy ny tanako, izay noraisy ny tanako Jesosy, izay naloto noraisy ny tanako Tompo, dia diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao soa Jesosy, mba hadio, mba homendrika Jesosy eo anatrehanao. Mba homendrika Jesosy eo anatrehanao. Diovy amin'ny ranao koa Jesosy ny tongotro Jesosy, mba hadio. Ny toerana izay nandehanako Jesosy, ka nisy fandriky ny fahavalo, nisy loto voakasiky ny tongotro, dia okanao Tompo hanadio izany, andoro izany amin'ny ranao Jesosy. Andoro izany amin'ny ranao Jesosy. Tompo mahalala ka ny ranao Jesosy hanadio ny momba ny tenako manontolo, manomboka amin'ny lohako hatramin'ny tongotro Jesosy. Ny ranao Jesosy nosotroko, ny ranao Jesosy nosotroko andorony ao anatiko manontolo Jesosy. Ny aretina rehetra Jesosy dia okanao andoro izany Jesosy amin'ny ranao. Andoro izany Jesosy amin'ny ranao Jesosy. Ny ranao nosotroko Jesosy. Ny ranao nosotroko Jesosy. Ny ranao nosotroko Jesosy. Anadio ahy Jesosy. Anadio ny momba ahy manontolo Jesosy. Avao Jesosy ny anatin'ny tenako manontolo. Avao Jesosy. Ny ranao koa Jesosy no aoka anadio ny ankohonako tsiraray avy. Eto amin'ny Tompo raha manana ankohonana ianao, na ny olona izay miara-mipetraka aminao, dia ento eo amin'i Jesosy. Ento eo amin'i Jesosy mba manginy Tompo an'izy ireny. Anamboarany Tompo an'izy ireny tahaka antsika tsiraray avy. Jesosy, hoentiko anatrehanao Jesosy ny ankohonako tsiraray avy. Tompo mahalala ho amboary izy ireo Jesosy. Amboary Tompo, diovy amin'ny ranao Jesosy. Tario amin'ny lalanao Jesosy, mba homendrika ho anao koa. Jesosy, mitondra koa izay Jesosy ny amin'ny tany Jesosy. Ny olonao tsiraray averan-tany Jesosy dia hoentina eo anatrehanao. Tompo mahalala ka sio ny olonao tsiraray avy mba hiverina eo aminao Jesosy. Hiverina eo aminao Jesosy, anolo tena indray ireo izay nanalavitra anao Jesosy. Hitady ianao, hiova, hanompo anao amin'ny hitsiny, hanompo anao amin'ny rariny Jesosy. Satria Tompo, raha tsy miverina aminao izahay, raha efa nahazo famonjena avy aminao Tompo, dia hoy ianao hoe fitsarana mahamay izay andany ny fahavalonao rehetra no miandry anay, ary tsisy tsony famelana anay Jesosy. Raha ohatra tsy miverina aminao izahay rehefa nahazo famonjena Jesosy, ka mamindra fo Jesosy amin'izay rehetra miverina aminao amin'izao ora sy fotoana izao. Mamindra fo Jesosy, mamindra fo Jesosy. Mivavaka koa izay Jesosy ny amin'ny gera eran-tany Jesosy. Okanao Tompo hampangina izany. Efa laza nefa ianao Jesosy, fa tsy tsahatra intsony izany. Tsy tsahatra intsony izany, fa hitohy hatramin'ny farany. Satria ho avy ianao Jesosy. Mivavaka izay Jesosy,
oka ianao hiaro ny olonao tsiraray avy, hiaro ny zanakao, na izanaiza tompony misy ny zanakao tsiraray avy, na ny anaty alabe zany Jesosy, na ny amin'ny toerana izay tsy azo anatonana Jesosy, ireo anatin'ny gadra Jesosy, anatin'ny persécution Jesosy, vonjeo Jesosy ny zanakao, vonjeo Jesosy. Oka ianao andefa anjely hiaro an'izy ireny, hiambina an'izy ireny Jesosy io. Tompo malala o, miangavy ianao, miangavy ianao Jesosy. Anafaka Jesosy ny mijaly, anafaka Jesosy ny migadra Jesosy io, mangataka aminao Tompo. Oka ianao hiditra an-tsehatra Jesosy, amonjy Jesosy ny olonao, amonjy Jesosy ny olonao. Jesosy Tompo, raha misy mandray anao Tompo sy ho mpamonjy ny fiainany anio, raha mbola tsy mahafantatra anao izy Jesosy, oka ianao Tompo handray azy, amela ny heloka ny Tompo, anafaka azy Jesosy, ary anoratra ny anaran'i Jesosy any amin'ny bokin'ny fiainana. Tompo malala o, oka ianao hamindra fo aminy, oka ianao Tompo handray azy Jesosy toy ny zanakao ao ambala. Tompo malala o, misaotra anao izay, misaotra anao Jesosy ny amin'izao fotoam-bavaka alina izao, izay nazahoanay indray teny mamy avy aminao, nafanay indray ny bebaka Jesosy teo anatrehanao, nafanay indray Jesosy ny ova Jesosy natsapa ny amin'ny tsy fahamarinana eo anatrehanao. Misaotra Tompony amin'ny modely izay nomenao anay, ny amin'ny Isaia-paminany, ary eo koa ianao Jesosy io, no ilay lalana sy fahamarinana ary fiainana, ary tsy misy olona mankany aminao, tsy misy olona mankany amin'ny ray afa-tsy amin'ny alalanao. Ka misaotra anao izay Jesosy malala, misaotra anao izay ny amin'ny fitiavanao lehibe dia lehibe, voninahitra ho anao rery ihany, hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay doria. Misaotra Tompo, misaotra Tompo, asandratra ianao, deraina ianao, ankalazaina ianao, arovy eo ambany tanamairinao izay tsiraray avy eran-tany Jesosy. Misaotra Tompo. Aleluia, amen. Ry hava malala ao amin'ny Tompo, izay indray ny fotoanantsika anio dia mahireza daholo Tompoko eo amin'ny Tompo satria raha misaraka aminy isika dia tsy afaka anao na inona na inona. Izay raha Tompo dia tafandriamandry daholo azy izay matory ary mahireza mazotoa izay mifoha maraina, raha efa maraina ny any amin'ny toerana misy ianao amin'ny asa aman-draikitra, amin'ny asa aman-draikitra, dia ny Tompo anie hiaraka aminao ary hiaraka amintsika tsiraray avy ny anjelin'ny Tompo. Oka isika hijoro mandrakariva na izanaiza misy antsika Tompoko, satria izay no tiany Tompo ho ataontsika tsiraray avy. Velomandray Tompoko, amen.